Ary manaratsika ny fotoana amin'ity hariva ity dia nitaterahanao malisa botsy tetsy amin'ny Semisel la Parbe ny andehan'ny fahatelo amin'ny hazakazaka fanidio karakarain'ny filakevitry ny ray aman-drenin'ny mpianatra ao andoharana ao amin'ity kolejy ity ihany izany ho fitinina aminao anatin'ity fanadidiana ity izay iatsika tetsy a Parbe izay. Mpianatra misa roanjato ao amin'ny ambaratonga voalohany na andoharano amin'ny kolejy Saint-Michel no niarany azakazaka tamin'ny ray aman-dreniny. Nandritra ny andehan'ny fahatelo ny hetsika fanidio tetsy a Parbe ny sabotsy maraina teo. Ity hetsika ity izay iarahan'ny ray aman-dreny miazakazaka ao anatin'ny ray kilometatra sasany. Tony tamin'ireo andehan'ny roa voalohany dia sokajy efatra ny fananana dia ny père fils, père fille, mère fils ary ny mère fille. Tanjona amin'ny fanidio moa ny fanamafisana amin'ny fifandraisana sy fifankalalana ary ny fifankatiavana eo amin'ny samy ankizy, indrindra fa ny samy amin'ny ray aman-drenin'ny mpianatra. Ity moa izany troisième édition ity dia tafiditra ao anatin'ilay fankalazana ny 130e anniversaire ny kolezy ray manontolo. Dia totosan-tsaka sy andavana izy teo a. Mahafinaritra aminy a dia hitantsika izao a fa miara-ny faly a ary mampiseho fifahisakina ny ray aman-dreny a, ny zanaka ary ny mpanabe. Mahitantsika fa hatramin'ny masera chef directrice nandray an-tsara daholo a dia tena tratra le tanjona zany a dia ny firaisana ao anatin'ny fanabeazana ny zanakitsika. Mety anahoana ny quatrième édition? Ny quatrième édition a dia tazomina tazomintsika zao hetsika izao a araky ny filamatra ato amin'ny sekoly moa zany dia mankany amin'ny mendrika trano foana dia ho ataontsika tsara kokoa amin'ny izay édition telo efa nisy teo izay. Araka izany dia tafiditra amin'ny fankalazana ny fahatelopolo amin'nyzato taonan'ny Saint-Michel la Parbe zao andehan'ny fahatelon'ny fanidio izao. Tetsakilan'izay dia nampiavaka ity andehan'ny fahatelo ity ny fisian'ny course déguisé ny azakazaka niaraka tamin'ny déguisement avokoa ireo ankizy mpandray anjara rehetra tamin'ity hetsika ray ity. Marihana fa samy notolorana medaly avokoa ireo tonga teo amin'ny laharana telo voalohany isatsokajy tamin'n'ity hazakazaka fanidio andehan'ny fahatelo ity. Dia iny fanadihadiana ihany koa tompo lasy tompoko vavy no ametrahako ny veloma manam-piona ho amin'ny heriny ny toy izao indray isaorana betsaka ianao ho nanaraka ny fandarana mahery hatramin'ny farany veloma tompoko.